Nehemia, toko voalohany. Ny tantaran'i Nehemia, zanak'i Hakalia. Tamin'ny volana Kisleo, tamin'ny taona faharoapolo, raha tany an-dapan'i Sosana aho, dia tonga i Hanany, iray amin'ny rahalahiko, mbamin'ny lehilahy sasany avy tany Joda. Nanontaniako azy ny amin'ny Jiosy izay sisa afaka tamin'ny fahababoana sy ny amin'i Jerosalema. Koa hoy ny navaliny ahy, Ny sisa tamin'ny fahababoana izay any amin'ny fari-piadidiana any dia mitondra fahoriana be sy latsa, ary voarodana ny mandan'i Jerosalema sady main'ny afo ny vavahadiny. Rehefa nandre izany teny izany aho dia nipetraka nitomany sady niferinaina andro maro, ary nifady hanina sy nivavaka teo anatrehan'Andriamanitra ny lanitra, ka hoy aho hoe, Indrisy, ry Tompo Andriamanitra ny lanitra, Andriamanitra lehibe sy mahatahotra, izay mitandrina ny fanekena sy famindram-po amin'izay tia Azy sy mitandrina ny didiny. Aoka hihaino ny sofinao, ary hihiratra ny masonao, mba hohenoinao ny vavaky ny mpanomponao, izay ataoko eto anatrehanao ankehitriny andro aman'alina, ho an'ny zanak'Israely mpanomponao, sy izay anekeko ny fahotan'ny zanak'Israely, izay efa nanotanay taminao. Fa izao sy ny ankohonan-draiko dia samy efa nanota avokoa. Efa nanao izay ratsy indrindra taminao izahay, ka tsy nitandrina ny didy na ny lalàna na ny fitsipika izay nandidianao an'i Mosesy mpanomponao. Tsarovy ilay teny nasainao nolazain'i Mosesy mpanomponao hoe, 'Raha manao izay mahadiso ianareo, dia haheliko any amin'ny firenen-kafa. Nefa raha miverina amiko ianareo, ka imasoanareo hotanterahina ny didiko, na dia hisy voasesy any am-paran'ny tany aza ianareo, dia hangoniko avy any sy hoentiko ho ao amin'ilay toerana voafidiko hiatrehanareo ahy. Ary ireo dia mpanomponao sy olonao izay navotanao tamin'ny herinao lehibe sy ny tananao mahery. Koa mitaraina aminao aho, Tompo ô, mihainoa ny vavaka ataon'ity mpanomponao ity sy ny vavaka ataon'ny mpanomponao rehetra izay faly amin'ny fahatahorana ny anaranao. Ambinina anie ny mpanomponao anio, ary aoka hahazo famindram-po eo imason'io lehilahy io aho. Mpitondra kapoakan'ny mpanjaka anefa aho tamin'izany.